Le salon de la maison et de la ville. Édition 2022. Valisoa Andrianaivo ny anarako an. Teraka teto Tamatave aho ary monina eto Tamatave. Tiako Tamatave. Anisan'ny antony itiavako azy dia ny fisian'ny voninkazo sy ny zava-maitso rehetra ateraky ny orana eto. Raha manam-paniriana aho, ny zavatra tena tiako indrindra dia ny hanatsarana an'ireny espace vert eto amin'ny tanànantsika ireny. Ahafantarana sy hamantarana hoe eto Tamatave tokoa izahay ary maitso ny tontolo manodidina anay. Ao amin'ny Salon de la maison et de la ville dia misy matihanina marobe amin'ny resaka fikolokoloana ny zaridaina, misy ihany koa fitaovana isan-karazany izay hitantsika ao. Dia manasa antsika rehetra rehetra tongava maro, tongava mitsidika, tongava mandray anjara hanatsarana ny Tamatavintsika satria tsika rehetra dia samy mila tanàna manjary.